Manolotra ny arahaba tompoko. Hihamalefaka indray ny varatraza ato anatin'ny 3 andro ho avy. Vokatr'izay indrindra dia saika mihamaina aloha ny ankamaroan'ny faritra maro manerana ny Nosy. Hitoetra ihany koa ny zavona indrindra ny vao maraina amin'ny faritra sasany eto amin'ny afovoan-tany. Raha mahakasika ny maripana indray dia mbola tsy afa-bela ao anatin'ny hatsiaka aloha isika indrindra indrindra ho an'ny afovoan-tany. Indrindra ny alina sy ny vao maraina. Izany hoe hangatsiaka aloha izany ny alina sy ny vao maraina fa mety hisy fiakarany kely ny maripana rehefa atoandro. Ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny rahampitso raha jerena amin'ny antsipiriany dia mety hahazo orana tandrifin-drahona ny vao maraina be ny any amin'ny morontsirak'i Sambava, Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy ary Fitovinany. Ny faritra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingaby masoandro aorian'ny zavona na zavon-tany vao maraina amin'ny afovoan-tany. Ny vinantoetry ny andro ny tolakandro kosa indray dia mety ho lalovan'ny rahona kely ihany indraindray ny any amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo ary Atsinanana. Ny faritra hafa kosa dia hibaliaka tanteraka mihitsy ingaby masoandro. Raha ny vinan'ny maripana indray, mety ho tafidina hatramin'ny 5 degre izao ny maripana ambany indrindra any Vakinankaratra, 9 degre kosa any Analamanga sy Matsiatra Ambony. Manodidina eo amin'ny 22 na 23 degre ny maripana ambony indrindra ho an'ny faritra anatiny. Morontsiraka atsinanana saika eo amin'ny 17 hatramin'ny 30 degre ny maripana ary eo amin'ny 15 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Ny vinantoetry ny andro ny sabotsy kosa indray dia andrahona na andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo ary Atsinanana. Mety arahana orana malefaka indrindra vao maraina ny any amin'ny manodidina ny Maroantsetra. Ny faritra hafa, maina ny andro amin'ny ankapobeny aorian'ny zavona na zavon-tany ho an'ny afovoan-tany. Raha ny maripana kosa indray tsy dia misy fiovana misongadina aloha fa eo amin'ny 5 hatramin'ny 23 degre ho an'ny afovoan-tany, 17 hatramin'ny 31 degre morontsiraka atsinanana ary 16 hatramin'ny 35 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa mananika hatramin'ny 35 degre mihitsy ny maripana ambony indrindra any Maevatanàna sy Mahajanga. Andao hofaranana ny vinantoetry ny andro amin'ny alahady ary izay dia saika mihamaina tanteraka mihitsy aloha ary ho manga tanteraka ny lanitr'i Gasikara amin'ny alahady izay. Mety ho lalovan-drahona kely ihany ny any amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo ary Atsinanana. Mety arahana orana malefaka mihitsy aza moa, indrindra vao maraina na ny alina any amin'ny manodidina ny Soanierana-Ivongo. Raha ny vinan'ny maripana indray dia eo amin'ny 5 hatramin'ny 23 degre ho an'ny faritra anatiny, 17 hatramin'ny 28 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary 16 hatramin'ny 35 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Dia izay indray ny vinan'ny ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.